besoin d'infos? Antsiva Radio. Faliana chaneri top classy top kuvav no iti anani top kajamtsiki re chame iti marena iti lifto nani fa palalamba vao arusano irolo atemba vao misungad na asanda alumita tarani na fati na fati sani le miaramil ni benta nani tapnal tani suavnadina fati sumanek ni apesain riberi de sin ekipa ni anara ni universite iroa pianaj sumanek ni apiasa ile karajava vao ni ptat cham vunja na wanati ni UCTU fati top ndakai Tany amin'ny tsipika netibe I Madagasikara. Momba ny asandalo tany amin'ny commune Tapinala ny Soavinandrina no ankafantsika ny fampalalam-bavao amin'ny ity maraina ny 15 volana Desambra ity namana Anjakandrina Vonsoa. Ny any amin'ny faritra Afony andrefa ny faritanina Antananarivo dia anjakana sandalo sy ny tsivisina fandriam-pahalemana tokoa tato anatin'ny fotoana maromaro izay petsaka ny fitarainana azo ny nandrenesana I vaovao ihany aloha no entina amin'n'ity maraina ity namana ravaka heritsitoaina any amin'ny kommuna ny Tsinjorivo 22 sy ny kommuna Ampararano dia nisy fanafian-dahalo nanomboka tamin'ny fitora ariva ohatra ka hatramin'ny efatr'ora maraina no nanjakan'ny dahalo ny tanàna ary epicerie no tetezin'izy ireo anatin'izany misa enina no notafihina ary lasa avokoa ny vola nitondra mazda iray ireo mpanafika tamin'izany fotoana izany ireo herinandro lasa izay ary nanao izay danin'ny kibony mihitsy tamin'ny alatra ny vola sy ny fitaovana rehetra na ireo iverina fa ilainy ao amin'ny epicerie takany hoe sikara amina kartouche sy ny sisa dia netiny avokoa Ny maraina vao tonga ny mpitandro ny filaminana any an-toerana ho ihany ny fitantaran'ny mponina tany an-toerana izany hoe efa lasa ireo dahalo tahaka an'izay ihany koa no nitranga aloha ohatra ny tao amin'ny kommuna ny Ambatoasana efa netintsika teto ny vaovao momba ny olana nataon'ny tandroy satria miroro tanteraka mihitsy ny tanànan'ny kommuna Ambatoasana ao anatin'ny distrika ny Soavinandrina Itasy indray no nitranga an'izay ary omaly moa dia natao ny fandaminana tao amin'ny lafiny ray aman-dreny amin'ny ara-panjakana ministra roa no tonga tany an-toerana ny ministra Andrianjato izay zanaky ny tanàna ary ny ministra amin'ny mahafilohan'ny faritanin'ny zanaky ny faritanin'ny Toliary Maranta Jean de Dieu no tonga tany an-toerana dia niandry ny fivoriana sy ny fivoriana mikatotrano ny mponinana Ambatoasana izay efa vitsy dia vitsy sisa no tavela tao an-tanàna satria nandeha nandositra namonjy ny havany any amina toeraka hafa avokoa ireo zaza amam-behivavy ary saika ny vatandehilany tao an-tanàna ny antoandro no anarantsika ny antsipirihany izay vaovao izay fa ny tany amin'ny kommuna ny Tampinala ny kommuna ny Tampinala Soavinandrina Itasy dia any amin'ny farany sisiny tendrony atsimo indrindra izany hoe fa mampifandray amin'ny faritra vakanakaratra any amin'ny distrika ny Mandoto no efa misy manana ila ihany koa any amin'ny distrika ny Bongolava eo no lalan'ny ombialatra ary tamin'ny ity taona ity fotsiny izao dia efa miaramila telo no maty ao amin'ny dasy na laintsoina hoe detachement autonome de sécurité miasa amin'izany tanàna izany efa manintsika ihany izy ireo saingy benovitsy amin'ireo adalo efa misy ny kizo fantatra fafandehanan'ny omby kanefa dia eo foana no ahafatesan'ireo miaramila izay misakana ny lalana amin'izany kizo izany fanazavany ny ben'ny tanànany kommuna Tampinala Soavinandrina Andriamatoa Modeste Rakoto Albert zako moa zany zorany nampiantanana ka de atao hoe dezemanda zany ary tao anatin'izay namerana azy dia tamin'ny teto ty zany tsapako hoe namay zany ny fandrivahalemana ary ny kommuna misy anahy dia tsapako hoe tena sahirana tamin'ny tetony ity tao misy anay zany zona nomboka tamin'ny volana jona dia fitopolo sy telonjato ny totaly ny mivery izany hoe ny ombotsita zany a fitopolo sy telonjato zay zany ny mivery raha hoarany ara-bola zany dia efa miliara zany ny tena very a raha atao kotom-bolo zany ombo zany tao aminatao kommuna ary lalana misy anay ary sorana fitoanam-panjakana moa mijery akaiky anay satria rehefa miasa anay dia tongo zareo fa ny tena olana
Tamin'ny faran'ny herinandro nandrenesantsika n'ilay miaramila sergent maty voatifitra ary mifampifandrimbona ny miaramila avy any Mandoto mpitandro ny filaminana avy any Mandoto miaraka amin'ny zandary mandeha amin'izany toerana izany ary amin'izao fotoana izao dia betsaka tokoa ny vata miaramila izay nalefa any amin'ny faritra Bongolava any anao ny fampandrehan-tany toy ny fanazavana sy ny fitantarana omeny ben'ny tanàna ny kommune Tampinala. Omby avoka voabatana amin'ny fikely zany de tsifoka atao ny faritra hoa de maty maravila avy any Mandoto ary maravila maty zany de la maravila misakana foana zany aloha maty aty mantsy zany rehefa mandeha zany de atao atsimo de miasa zay vatya varatra de misakana zany le avy any atsimo de la maravila avy any atsimo foana zany maty taloha zay zany zavatra misy tao anatin'izay hoe telo fanafihana zay a zany mivoaka zany mba tsy mahay voalohany a de nisy maravila maty avy any Mandoto a de mivoaka avy eo Ambomarina de maravila maty a de mivoaka ambatana mpikely de tsy maravila maty fa ny farany teo zany de mba azo zany mbola ambatana mpikely satria ny asa daholo tsara filaminana ray manontolo avy aty afaritra sy ny avy any atsimo a de avy ny ompy ka zay zany zavatra ohatra ny hoe mampahinona tanatin'ny kommune ambanivohitra zany de fandriam-pahalemana io ary zany mba te hiantso hoe fandresaka tany merany besoana moa zany ny tenako de hoe ao amin'ny faritra io zany de tokony mba hiena barazo be mihitsy a ny fitandro filaminana atsimo ny avaritra de tokony mba hipetraka ao a mba hisiny fandriam-pahalemana mba tena mijanona vahoaka zay ngamba reto plasy tovivavy voatia anatin'ny kommune rehetra tafinala faritra avariana aty amin'ny faritra tasy a fa de sotra ropolo gazety a tonga somantsara ty aminay a naka ny vaovao mihitsy eto Madagasikara. Zay ny fanazavana nomen'ny ben'ny tanàna ny kommune Tampinala any amin'ny 80 kilometatra miala avy eo amin'ny kommune ny soavana andrina eo amin'ny kommune nakadina akadinondry isakay zany hoe mbola entana dia entana tokoa amin'ny lalan'ny fiarakodia zany fa amin'ny moto no maika indrindra raha ny fanazavany ny ben'ny tanàna fa 77 no isan'ireo omby very io ny fanazavany teo tao anatin'ny taona iray ny omby amin'izao fotoana izao ravaka eritsitoaina dia eny an-tampon-tanety eny am-piandrasana eny no raofin'ireo adalo ny any amin'iny mitoerana manakaiky ny akadinondry sakay iny dia efa tsy mivoaka amin'ny andro atoandro intsony indray ny omby satria matahotra ny tompon'omby sy ny mpiandroomby mandalo ireo dalo eo amin'ny 50 na 50 mitondra basy avy hatrany dia rofiny ny omby izay andrasana ka misy fotoana hoentiny atao takalonaina ny mpiandroomby mandray eo amin'ny toerana iray izy dia mahatazana omby andrasana amin'ny toerana hafa dia hoentiny mandalo amin'iny dia angonony ireo omby ireo tsy misy masa manao fihetsika ninninna ny mpiasa eny an-tsaha fa vaky mandositra kosa manavitra ny tenany mahita an'ireo fandalovan'ny dalo izay mandroaka ny omby eny an-dalana izany no iainan'ny mponina ny amin'ny faritra Itasy faritra Bongolava ny kommune ao anatin'izay rehetra izay dia nandrenesana tantarana asan-dahalo sy alatromby avokoa mitovitovy amin'ny zava-nitranga tany amin'ny distrika Ananjorobe any amin'ny faritra avaratra Analamanga indray tamin'ny herinandro teo iny raha entsika ravaka eritsitoaina 70 no dahalo azon'ny zandary tao Anjorobe ireo 70 izay nalefa eny Tsiafa ireo izany no mpanao ny asa tahaka n'ireo nitranga tany amin'ny faritra Itasy ireo satria ny any any koa dia avela mihitsy ny tanimbary betsaka ny tanimbary tsy miasa betsaka ny tamboly tsy miasa raha any amin'ny avaratra ny zorobe satia kaiky ny sadabe ny antony dia tsy misy mitondra ny omby eny an-tsaha intsony ny mponina satria rehefa eny an-tsaha dia mahatazana an'ireo dahalo mandalo sady mandroaka ny omby no manapoaka basy no mandory tanety dia vaky mandositra ny mpiasa eny an-tsaha zany hoe ao anatina tebiteby tanteraka na andro aman'alina ny mponina any amin'ny tontolo ambanivohitra
Mihitsa amin'ny resaka asandalo ity izay no etsika ny kofana ny vaovao amin'izao marena izao. Izay izany ny vaovao tany amin'ny komuna Tapinaly any Soavinandriana fa any amin'ny faritra Vatovavy fitovinany kosa tsy manara-dalana ireo teratany sono mitrandraka volamena tsy manana na dia fahazaoan-dalana hitrandraka izy ireo tsy misy ihany koa ny boky nandraikitra na ny cahier de charge raha ny tatitra ny lehibe ny faritra tsy azo ekena ny tsy fanaran-dalana hoy hatrany fanazavana Andriamatoa Andrianjakariri Vincent lehibe ny faritra Vatovavy fitovinany no manazava momba izay. Mikasika an'le fitrandrahana volamena ngamba hitanareo ihany ngamba zaza zany voalohany indrindra tena nanakana anazy satria rehefa tonga tany aho zany nanao descente sur terrain dia hitako zany fa tsy ara-dalàna tsy nanana taratasy le sinoa tsy nahavita étude d'impact environnemental tsy manana boky nandraikitra dia hoy aho hoe tsy mety kosa raha ohatra ka hitrandraka an'izany volamena zany nareo ty fa raha ohatra nareo ka mahafeno an'le fehipetra zay tsy manakana kosa aloha raha ohatra ka hoe manara-dalàna le sinoa satria ilayntsika nge ny investisseur ho tonga ty amintsika ty amin'ny resaka fampandrosoana fa mila kosa ara-dalàna zany a zany hoe tsy maintsy zany a manaja lalàna velo izy io zany a tonga ry zareo tonga de tonga teo fotsiny zany hoe nisy any zany olona nitondra anazy teo fa rehefa tonga teo ry zareo zany a de tsy mba zay manko ny tokony fantatrareo amin'ny rehefa manao étude d'impact environnemental de misy ny atao hoe consultation publique tsy misy fa mandeha zany a any amin'le ray amandreny tanàna manontany ny hevitry ny olona raha ohatra ka mahavita an'izay zavatra zay nge ireo mpitrandraka reo a tsy tokony misy olona teto amintsika teto e fa tonga fotsiny zareo zany de mahino hoe misy volamena ry de tonga fotsiny am'izao zay tsy mara-dalàna anazy ka zay zany a tsy afaka anaiky an'izay zavatra zay a fa tsy maintsy manaja ny lalàna velona rehefa tonga any amin'ny faritra iny. Manomboka amin'ny farany taona 7/6 anomboka kosa ny fanamboarana ny serana an-tsambony manakara ary ao anatin'ny 3 taona no amitany ny sinoa izany etsakilan'izay mandritra ny 20 taona no hitrandraka any an-toerana ireo sinoa izay voalaza fa manara-dalàna hafa ihany koa ho tambiny asa izany mitoy ny fanazavana. Izy io zany a dia fiaraha-miasa 3P zany hoe ho amboaritra zany a ny serana an-tsambony manakara dia ho amboarina ihany koa zany a ny FCE zany hoe réhabilitation zany tena tokony tenenana izy io zany de fiaraha-miasa amindry zareo sinoa ary efa tonga tandro zareo nanao ny fanadiadiana efa boucle zany a le dossier am'izao fotoana zao a ary efa natolotra ny ministère ny transport dia miandry zany tsika satria tamin'ny fionan'ny farany teo zany de hoe tokony any fin 2017 zany a manomboka ny phase de construction dia eo amin'ny 3 taona sy tapany io zany a ny délai d'exécution le travail io zany a de miankina eo amin'ny fampirarahana zay eo atao satria 3P io a tsisy vola indraminy io na de riary fa misy concessionnaire zany a mifanaraka amin'ny banky sinoa any izy a de mamerina tsikelikely ny vola iny fa ny anjarantsika fotsiny zany de hoe manaiky zany a fa hoe ho avela tratrandry zareo io infrastructure io pendant un certain temps ohatra hoe 15-20 ans dia miverina ny fanjakana malagasy amindray zany a le fotodrafitrasa rehefa aveo ary za mieritreritra fa hoe zavatra tsara zany zavatra zany satria zahay koa zany a ao amin'ny faritry Vatovavy fitovinany a de manaeritreritra hoe ny amporoborobo ny resaka fizahantany a sy ny resaka volo fanondrana toy ny girofle kafe la vanille dipoavatra ny letsia ny akondro zany zavatra voky raha tsy tegna ho avoaka amin'io faritra io raha zay zavatra zay mivita io le teneny filoham-pirenena foana hoe projet structurant io zany de hitondra ataontsika hoe fampandrosoana ary mety misy ataontsika hoe projet hafa koa zany ho taritiny io fisiny io fotodrafitrasa mitsangana. Araka izany zany dia misy ny sinoa manara-dalàna misy ihany koa ny tsy manara-dalàna ao amin'n'ity faritra Vatovavy fitovinany ity ireo sinoa manara-dalàna izany no nahazo ny fanamboarana ny serana an-tsambony manakara ary afaka mitrandraka ny volamena ao an-toerana mandritra ny 20 taona 3 taona ihany anefa no entina anamboarana izay zany hoe ny 5 taona anamboarana izay serana an-tsambony manakara izay fa eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa ny sabotsy teo dia raikitra ny savorivory teo amin'ireo samy mpianatry ny oniversite tsy manaiky ny anaovana fitaovana politika ny mpianatry ny oniversite izy ireo nanamarika ny mpianatra fa tsy filohan'ny fikambanan'ny mpianatra Iberija sy Jean Pierre izay mampiasa ny anaran'izy ireo any amin'ny faritra rehetra nisy ny hetsika ara-panatanjahantena no karakarain'izy ireo izay nentina kanavola tany amin'ny fitondrana kanefa tsy nirana tamin'ireo filohan'ny fikambanan'ny mpianatra isaparitra akory izany teo no niavian'ny olana ka
Kana tunga nisa vurvur tenye katsu, nisa putsteu, tuizo nifa na zavaniro fluwe nifikia mbana nipiana ja isa mparti. Vuvu wetu ya yu, nimi si turnoa, karkare nerberize, si Jean-Pierre, si namani, yedreo mtungtenga, fa mangano nzereo, prezidona piana tra, cheku infanga la vangan zensu di manzere zenmu. Yeyitu ya nga veneveni, yeyu representan piana tra 22 region, si consultation tamne yu turnoa yu vaton zereo, fa yzereo, mangano mavufi. Université Jérôme Madagascar zany nataon'jareo tournoi indesan'jareo tsaiko fianara tsy hotilara tonga eto izao yetsy magneto amin'ny conteste e de zao ravana le tournoi zany hoe zany leader en tant que président d'association izay fa tsy zareo de zany izany tonga de aoko marigny fa tsy le sport no tsy tianay fa le zavatra le fomba no entin'jareo no organiser anazy ny tsy mety aminay de zany Jean-Pierre sy zavatra zany zavatra ataony salamy zavatra mampime ino ve olona avin'ny kadrero la tarita tsy afa ianao de ingoling de virengu no aswasuno vyo ya mieti nge za vototo ni ulio nira mtadira tad plas politiki zi stuku ni mnengare ne piano tu nturasa ni ligi fato ni mnaz personel de za virizi ti mtad plas sa kachatun chugeti ni mtive vya piano tu izaye ti watu nopono politiki zi vedu ya zama vufi ntive ya university ti nyanduano uzen mbule mtizamu na futi na mbulesa kafamuire no le za vutu na tota tiankatu fa mbule itu zen le yeti kesa tira mbule mtu zen le za vutu titra dentro da lawe, mas isso é se ele fica mandando piano para diambular e tudo isso que aro tungam dinheiro não bom bom isso, como não ansuavos antes eu não tinha fãs a cana, zero o tal, zero um var sem tvar var, famisulam santo que toma da gascarati. Nana mafumo yuru wa pianajini universite fatsomish hafluraikcha nifiki ambana ni pianajini universite fasamana nani lidora ni isaparch zanwe tifluwa ni afiki ambana ni pianajini universite manera nani Madagaskara kuri iberiza si Jean-Pierre fa lafumbavo wa fatsikumba kumba ni tupunandrekcha awanati nifitu japanza kana sini kompanya tzulki ni matunga nifiakara na injayo omni vide ni sulki eto mtiki stuku ni changa velveli na ituv mitzi ni vide ni sulki amniro kompani sa miaf miasa amni fitzanzara na sulki eto mtika iru no nifitiran tiki amni tue karina malalek anje matural son roje no mtunja ni even mumbaiza eto amni fandesa peo ni andwa dianali misa rasi mazara zane eto nifit ni tupuna rekto amni sulki voluane varasaiko na farapamarita na wa ni fistan fanzakana amni fitatana sulki otseni na we privatizasyon mdike we fifaninana na zany tsy tokony tovy zany ny vitsolika ampiasainy ireo orinasa vahiny fa maninona no mitovy inona ny antony tonga azy mitovy zay zany le fantena petaka milaza zalahy fa hoe no EMAS manao an'izao hoe manao ka tsy anjarany EMAS zany le izy dia resaka tolotra sy ny tanady io ary resaka fikajenany masokarena dia samy manana ny fikajenany masokarenany dia samy manana ny hoe zao ny tombombarotra alaika dia zao ny tokony vidin'ny solo ka io zany a misy tsy kombakomba zany eto amin'ny tompona raikitra amin'ny mpitondrao a sy ny orinasa tsolika satria raha ny lozikany a na dia ataontsika nisy tahiry telo volana lasa ary zay dia io tahiry telo volana io zany raha ny lozikany ambany ataontsika raha miakatra ary izy a tokony mbola le tsolika telo volana lasa no kajena ny vidytsolika amin'izao fotoana izao zay le atao hoe stock de stock moyenne stock de sécurité magaga nefa fa dia miakatra ndao le izy dia ampidinina dia miakatra dia ampidinina tsy zany mihitsy ny lalàna ny tsika ny mihitsy ro anatin'ny toekarena malalaka ny hoe économie libérale zany hoe zany a tokony tsy itovy ny vidiny ro solika ireo amin'ny orinasa samihafa fa matory eo mitovy a dia misy fifanarana tsy mazava ka tokony atao ny fanadidiana lalina zany nikasika an'izay hoe aizany misy tokony ndraikitra mahatonga an'io inona no mahatonga an'io avy eo izy efa nahazo fanampinana subvention ry zareo nahoana mbola tsy mety mihitsy le vidiny dia amiko zany dia tokony isy fanatediana lalina tokony atao zany a odito mihitsy na tsy fantatro hoe fanatediana lalina mihitsy mikasika zay tompona ndraiky tamin'izy io ary nambiany koa ary ny afaka miditra amin'izany angamba tokony hoe toetina koa ny hoe fandefasana zavatra ny ambiany koa hitatsika eo moa le zaazy fa efa misy kajina tanora mpianatra misy kajina tompona ndraikitra maromaro a efa manan-kevitra anao an'izay
Mienzana ntadi o amin'ny ireo kooperativa mpitatitra sy ny fanjakana ny amin'ny fampiasana ny karatra elektronika vaovao andrefesana ny solika lany ahafahana mitsinjara ny vola fanonerana ho azy ireo. Tsy manaiky ny ampiasa ity fitaovana ity ireo mpitatitra noho ny tsy fahafehezana azy. Mandrahona ny ampiakatra saran-dalana noho izany izy ireo raha toa ka tsy misy ny vaaolana hafa. Andriamatoa Andriambinitsolomora Bernardin, filohan'ny UCTU no manazava teo amin'ny fandraisam-peon'ny Aingo Malala Natalia. Raha malala ihany a ny fahasarotan'ny teknôlôjia, surtout ny informatika amin'izao fotoana izao, ny atao hoe ny chauffeur ny maître de bord anaheno fa tsy ny receveur, ny tompony ara tsy mahafantatra koa zay zavatra misy eny niveau de atao hoe de instruction chauffeur tsy mahamenatra zany a, mbola manairakirana ihany a, mbola raha malala fa tena mbola ambanimbany ray zay. Ao ihany koa ny atao hoe ny firaisana tsikombakomba amin'ny pompiste, izy maiky ao ny adversaire orinao manaraka tonga chauffeur avany de milaza hoe tiny gazala lanaindrany a 250,000 aza ny provena zay, aza ny verifieny ny tomobilina zay. Ao anaty mizonjonjona ny zavatra any hoe misy tena zavatra lesoka be zany a amin'ny fampiasana an'ireny, ary zay mahatonga anay a tsy ampiasany hoe mahalaina ny ampiasan'iny hatramin'izao aloha fotoana lany. Raha atao hoe 7 minutes ndray a zay efa mipetraka tena amin'ny station mampiasan'iny karte iny 7 minutes. Raha misy taovilona folo olo anao de une heure anao zany ampiandry iny tizy ampiandry ka client anaty taovilona foana zay. Tsy maintsy mbola irosoana ny falohany fampiasana io fitaovana io atao anatin'ny fotoana tsy voafetra raha ny fanazavan'ny talet generalin'ny ATT na ny antokon-draharaha misana ny fitaterana an-tanety. Nisy ny faran'ny herinandro teo ny fivoriana no taterahany ireo mpitatitra niaraka tamin'ny ATT. Ny colonel Andry Rakotondrazaka, talet generalin'ny ATT no manazava. Ny projet anankiray tompoka dia misy limite ny atretikatreta zany atao hoe projet zay voalaza n'iny terme n'iny projet iny any a no taterahana 12 milliards pour 6 mois. De miteny anareo tsy holany a za tsy nanaiky koa nandah fa ozy a mety antonotonony ary zay ny tsirobarobana de ny melo mba hitsinjovana vodiandomela. Misy an'le tadidio a fa nisan'ny soratra anarana ary zao mbola misy foana misoratra anarana isan'andro, zay ny mahatonga an'le prévision a nanaovan'ny fanjaka anazy a mba tsy ho tovanana rehefa aveo na mbola hitady lala fa 12 milliards de 12 projet compensation io projet compensation de vis zay ihany ny anarany. Ahoana ny atongavany eo amin'ny 2019 izay ny akoho ny fivorian'ny mpitatitra sy ny antokon-draharaha misana ny fitaterana an-tanety na ny ATT ny asabotsy teo. Fa iverenantsika ny momba ny fitrandrahana volamena ny eto amin'ny faritra Analamanga zany dia nanao famelabelara-kevitra nisy ny fampivoriana mpanao gazety maika zany natao tetsy 67 hektara ny azoma ariva teo nataon'ireo mpitrandraka ao anatin'ny orinasa madaminina. Nanambara mazava moa izy ireo fa asa sosialy no ataon'ireo teratany sinoa fa tsy fitrandrahana akory. Misy arak'izany ny fanamboarana hôpitaly eto amin'ny faritra Analamanga raha nitatitra ireto avy amin'ny orinasa madaminina ireto nisy olotenan'izy ireo. Andriamatoa Michel Tombo no manazava mbo izay. Ny fiarahamiasan'ny teona dia mahazava tsara mangarahara zany mangaminanitra satria misy ny fifanarahana mialatsiny ny alotraka hoe tsy eto ampelatanina zao le zay taratasy miraikitra zay fifanarahana zay rehefa mahazo ny asa ao anatin'ny périmètre ny crama zany nadamaniny zay zany ny amaliana anazy. Raha manontanina eo de misy tokoa zany fiaraha-miasa, misy fiaraha-miasa nadamaniny sy ny crama mahazo asa zany amin'ny périmètre ny crama ny nadamaniny fa ny asa ao atran'izao tsy fitrandrahana fa asa sosialy etsika sosialy fanampiam-bahoaka zay milandrataka mba hoe anampy aza fitaovana andritana rano mba azahoan'ny volona. Sara vakikany aloha le ty anina ty hoe ity taratasy fanarana ty ty zao soratra contrat de travail convention de partenariat assisterté convention de travail et non contrat de travail et convention de partenariat zay zany ny ataony hoe madame ny
iny sy ny tompony fatany zay iasany ana zava-be tompoko zay zany hoe sisy teritery taminay ny fidirany au contraire manaeny zay avy mialony satria saosy ny vitany sekolinay a saosy ny vitany hôpitalinay a noho ny metraketraky ny hafa Lafim-bavao fa kosa indray mafety tsara ny fomba fambolena zava-maniry japone antsoina hoe bonsai ny malagasy miana amin'ny fitaovana sy ny akora misy anefa aloha ireo manao izany eto Madagasikara fanazavana entin'Andriamatoa Rakoto Manga Bruno mpamboly bonsai teo amin'ny fandraisam-peon'ny Ombin'Andriamana Bartona ny bonsai zany a rehefa atao bonsai zava-maniry anankiray de lasa ohatra hoe kininina zao lasa mahita kininina tsy le mijoalajoala ny tsaha ianao fa kininina anankiray a ao anaty po zay fa manana taona ohatra hoe fa antitra kely anatin'le po izy zany de zay ny anankiray de faharoa indray ohatra zany ianao hoe tsy mila mandeha makanontolo ary ianao na mandeha faritany any atsimo any vao mahita hoe baobaba fa ao anatin'ny tokantranonao na tokotanona de efa misy a bonsai a na bonsai baobab ny zavatra hoe tombony zany sy any tsara rehefa manana bonsai ianao tsy mila toerana ngeza be zany fa toerana kely de manana karazan-javatra maro miana amin'ny zava-misy atsika fa raha ny akora zao ohatra ny any ivelany zany a efa manana ozinina matanjaka ngeza mihitsy ary zareo zany a manao ny akora fambolena bonsai ohatra fotsiny hoe resaka zezika zao ohatra zany taharona zezika fa tena karazany indostria ngeza be mihitsy any an-dafy eto amintsika zany a zay le mbola vao hoe miaina amin'ny zava-misy atsika de le tany eto a no ambolentsika anazy a de ny zezika eto ihany koa no ataontsika anazy a de maniry tsara tsy mena amin'ny tany any ivelany ny vokatra azo tsy ampy anefa ny zanakazo mba hahafahana manondrana bonsai eto antoerana ihany aloha ny tsena ho an'ny bonsai manomboka amin'ny 4,000 ariary ka hatramin'ny 8,000 ariary ny vidiny iray 2 ka hatramin'ny 10 taona ireo azo ireo toy ny fanazavana ny lalam-bato aloha zany aloha ateto dia mbola eto Madagasikara no vato aloha zany hoe manana autorisation ihany zy a manana agrément ihany zany a ny tenanay a afaka hoe raha misy olona mitondra mandeha makany velany dia afaka maka autorisation ny fanjakana zay dia afaka mitondra le olona fa ny hoe tena hoe manondrana tena hoe manondrana tena hoe be dia be a mbola tsy ao anatin'izay satria mbola tsy dia manana be dia be tsika ny olona manko rehefa hanondrana zay anao ohatra hoe bonsai palissandre tonga dia zato anatin'ny heritaona zato palissandre zakaranda roanjato baobaba bonsai ohatrata zany hoe manondrana ianao dia le manondrana koa tsy hoe indre mandehany any fa isataona isataona manondrana zay nefa ny mbola tsy maharaka zay fa mbola vitsivitsy zany fa mbola andalam-piasana ina mahatonga anareo hoe mbola sy tonga amin'izay sehatra ay voalohany indrindra aloha zany a eo amin'ny resaka fanamboarana an'ilay izy zany a dia eo amin'ny resaka po ihany koa no somary problème zany ny po zany a eto amintsika azo te lafy ihany le po a manafatra moa anao vao mainka lafy dia akoatran'izay ihany koa zany a le tena hoe anaovana an'la izy le hoe anana zay raha araka ny tenako zay hoe zanakazo ohatra zany hoe karazakazo anankiroa zany hoe kininina fotsy anankiray a ohatra hoe tokony manana pepinera miisa arivo kininina fotsy a zany dia maharaka ana tsara zay a mandritra ny taona dia mamboly za hafandray ako a dia maharaka ana tsara zay dia afaka manondrana afa-po tsara ny olona ny ivelany satria ny olona zany vao mitady hoe hanondrana zay ianao dia zavatra be dia be zany zavatra ilay fa tsy hoe hafa ny olona hoe mividy tsirairay hoe mividy roa izy te dia kanataratasany amin'ny ministera dia tafa tonga any any ivelany iny ohatra zany eo amin'ny lafim-bavao fa kosa Madagasikara no nahazo ny tompon-dakairantany amin'ny taranja Tsipy Kanety Be Omaly Tolagandro no nanaovana ny lalao famaranana tetsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina tafakatra tamin'ny lalao famaranana ny ekipa malagasy nandresy tamin'ny isa 3-5 tamin'ny ekipan'ny Benin tamin'ny taona 1997 ratsiahivon'ny Madagasikara no efa nahazo ny tompon-dakairantany amin'ny Tsipy Kanety Be ekipa notarihan'ny Irak Klasy Jean ary kalary ny ekipa Andrinano ery sirtita indray izao ny nitondra avy ny anarany Madagasikara amin'ny tompon-daka maneran-tany izao ekipa tsy napozy ny Benin tafiakatra amin'ny lalao famaranana nandresany a Frantsa izay tompon-daka farany izy tamin'ny tsy fifanitsanana teny Mahamasina ity tompon-daka ny Afrika faritra fahafito koa ny zandarimariam-pirenena malagasy amin'ny taranja volleyball izay natao tatsy amin'ny nosy Maurice
nandresy ny ekipa ny Mauritianina 4 borna tamin'ny lalao famaranana amin'ny lalao CCCOI 2016. Fa eo amin'ny lafim-bavao hafa tsy ampiny isan'ny olona misehatra amin'ny asan'ny mpitsapanampy sy ny mpampivelona eto Madagasikara, tsomena lanja nefa ny sekoly ambony tsy miankina izay manara-dalàna manofana sy mampianatra ireo mpianatra afaka hiditra amin'ny sehatra io. Andriamatoa tsy miondrika Masoa, tale jeneralin'ny ISFPS, sekoly ambony tsy miankina manofana sy mampianatra momba ny asa fitsaboana sy mpampivelona 67 hektara no mitondra ny fanazavana teo amin'ny mikro ny Ando Adrianaly. Tokony ampitoviana foana ny privé sy ny publika, fa izay foana izany ny olana e. Ireo ny publika mena avantage bebe kokoa par rapport amin'ilay privé, dia somary misedra olana foana privé na fazahoana fankatoavana ary dia sarosarotra amin'ny privé ilay izy. Indrindra moa izany amin'izao fa misy ny examen national amin'ilay resaka paramédio a, dia koa izao mbola mipetraka olana amin'izao fotoana izao satria ireo mpianatra avy amin'ny publika izany hoe fanjakana tsy manao an'ilay examen national fa ny privé ihany no manao an'ilay izy. Nefa raha ohatra ka jerentsika hoe raha mandeha ny fanadinana bakalorea samby manao daholo na fanjakana na privé, dia tokony hitovy lenta otraina ny fanjakana na privé koa dia amin'ny sehatra ambony. Raha ny paramety ny resahana aloha dia meny betsaka miroborobo ny paramety eto Madagasikara, fa misy kosa angeny nefa manara-dalàna, fa maro manara-dalàna, dia tokony ireo manara-dalàna ireny ny ampitovizana lenta amin'ny fanjakana. Tombontsoa azon'ilay mpianatra aloha amin'ilay fanarahan'ilay paramety, dia hoe misy amin'izao fotoana izao izany efa lasa misy concours national izany, dia tsy anavanana ny privé na ny ankoatra ny examen izany, dia misy ny concours a, dia samby afaka mandray anjara daholo na ny privé na ny publika ao anatin'ilay izy. Androsan'andro ange tsy maintsy misy foana marary, ary misy foana koa miteraka, dia tsy ampy izany ny personnel izany hoe paramédico eto Madagasikara. Izany izany a, dia misy asa maro mihitsy ho an'ny paramédy a ka mbola eto Madagasikara, mbola tsy ampy izany ny personnel. Izay vaovao izay koa no hoentsika manakatona ny fampahalalam-bavao tamin'ity maraina ity. Tsy ahivina aminao ireo lohatenim-bavao nisongadina fa raikitra ny savorovoro teny Ankatso ny sabotsy teo. Tsy manaiky ny ampiasain-dry Berija sy ny ekipan'ny anaran'ny oniversite ireo mpianatra. Tsy manaiky ny ampiasa ilay karatra vaovao kosa ny mpitatitra mivondrana ao amin'ny UCTU amin'izao fotoana izao. Izay mamarina ny fampahalalam-bavao ankasitrany anao tompo kilasy tompo vavy. Nanaraka izany hatramin'ny farany Njakandrena Vonisoa Ravaka Sitoine no niaraka taminao teto amin'ny fanolorana. Tahiry Ramilonjatovo no kirakira ny lafiny teknika. Amin'ny valorany fotoana ny feon-gazety aorian'izay ny fandarana setra ho an'ny mpiaino.